Fa nandray ny profesor Carlos Lopez avy amin'ny Université Oxford kosa ny ministry ny Indostria sy ny fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina Chabani Nourdine androany tetsy amin'ny biraony tetsy Antaninarenina. Fifanakalozana traikefa entina ampiroboroboana ny Indostria eto Madagasikara no ny mpanan'ny resaka. Ny fandrosoana sy ny firoboroboan'ny sehatra tsy miankina miaraka amin'ny Indostria no fototry ny fampandrosoana ny ara-toekarena ny firenena iray. No amafisin'ny profesera Carlos Lopez, manam-pahaizana manokana momba ny Indostria izany androany, nandritra ny fihaonany tamin'ny ministry ny Indostria sy ny fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina. Fifanakalozana traikefa entina ampiroboroboana ny Indostria no votoatin'ny fihaonany. Izay miainga manomboka amin'ny famokarana ka hatrany amin'ny fanondranana ny velany ka entana voahodina ny tokony aondrana amin'izany. Efa miresaka orinasa tsika tsy miteny fotsiny hoe inona daoly ny zavatra servisy manodidina azy zay tandrena orinasa miainga hatrany amin'ny mpamonjy zay le hoe chef de valeur miditra aty amin'ny transport zay vao miodina ao anatiny zany mafantatsika ny olona velomony zany zavatra zany ary zay mahatonga ny firenena hoe mametraka ho mahita mandraraha iny zany hoe orinasa nyfitady zany fa tena hoe satria resaka makroekonomika anisany manana zara zika zany zay moa zany a efa miezaka mandrona zavatra zay a efa hitatsika moa zany mokatra ohatra fotsiny any an-tanatany misy miatry amin'ny sekrimaty gasika resaka manodina andreny voankazo reny zay misy 3000 ny kooperativa dasaresy iry mpianakavinyvolomonyzany zay napetratsika nanalasaka amzay ka hoe iah hoe miasa ny fitoranatanjakana miezaka zay a. Nanambara ihany koa i profesera Carlos Lopez fa manana ny rehetra ny akora fototra entina mampandroso ny ara-toekareny ny firenena malagasy. Miaingatra any amin'ny famokarana ny fanomezana asa ara-dalàna an'ireo mpiasa no tanterahana ao anatin'izany fampiroboroboana ny Indostria izany.